Faly miarahaba anao any an-tokantrano manaraka ny météo amin'izao fotoana izao. Miarahaba ihany koa ny mpino kristiana rehetra amin'izao andron'ny Paska izao. Ny sary azo amin'ny zanabolana avy hatrany nanombohantsika azy tamin'ity anio ity aloha ny tapak'andro maraina dia mbola saika nahazo vahana ny avaratra aza tany amin'ny ilany atsinanan'ny Nosy fa ny tolakandro kosa nipetraka ny tandrifin-drahona tany amin'ny afovoan-tany sy ny ilany avaratry ny Madagasikara. Raha ny afovoan-tany izay moa amin'ny ankapobeny dia ny tany Vakinankaratra no tena nahitana an'izay izany ary tombanana miitatra tsikelikely mankany atsinanana moa izay ny alina. Ho an'ny rahampitso dia mbola saika mitovitovy amin'izay hatrany aloha ny mety ho toetry ny androntsika ary miverina mihamaina tsikelikely ny andro izany ato anatin'ny roa andro farany. Izany hoe ny maripanantsika ihany koa dia mety hisy ny fiakarana anatin'izay telo andro ho avy izay ny toetr'androntsika. Ary ho an'ny rahampitso vao maraina dia hisy ny tandrifin-drahona any amin'ny distrikan'i Maevatanàna vao maraina be fa misabo izay rehefa atoandro. Torak'izay koa ny any amin'ny distrikan'i Toamasina voalohany sy faharoa, mety miitatra hatrany Vatomandry ary koa ny morontsiraky ny faritra Analanjirofo. Ny ambiny kosa dia maina, hisy ny zavona ho an'ny faritr'i Vakinankaratra, Amoron'i Mania, Matsiatra Ambony, Ihorombe ary ny any amin'ny distrikan'i Betroka. Mety hahazo an'izay ihany koa ny ilany andrefan'ny faritra Atsimo Atsinanana. Raha ny piso tolakandro kosa indray, mety hitoetra hatrany ny tandrifin-drahona arahi-kotroka any amin'ny faritr'i Vakinankaratra. Miitatra ho an'ny ilany atsinanan'ny faritra Analamanga sy Alaotra Mangoro ary ny faritra Atsinanana izay ny alina na ny takariva. Mety ahitana tandrifin-drahona ihany koa ny any amin'ny faritr'i Melaky sy ny tapany avaratra amin'ny faritr'i Sofia. Mandrahona ny andro any faritr'i Boeny sy ny any Betsiboka ary ny any amin'ny Bongolava ary koa ny faritr'Itasy. Mety ahitana an'izay rahona arahina tandrifin-drahona ihany koa ny any amin'ny ilany atsinanan'ny faritr'i Ihorombe sy ny Manasaraka ny faritra Anosy sy ny faritra Atsinanana manakaikaiky ny distrikan'i Befotaka any izany. Ny ambiny kosa dia maina ny andro. Raha ny maripana vao vinavina ao amin'izay rahampitso izay 26 ka hatramin'ny 27 aloha ny ambony indrindra ho an'ny afovoan-tany ary 30 ka hatramin'ny 32 kosa ho an'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy iny. Ny any amin'ny ilany andrefana mafana ny andro 31 ka hatramin'ny 35. Degré Celsius izay ho an'ny tapany atsimo andrefana ary mahatratra hatrany amin'ny 33 ka hatramin'ny 34 degré Celsius kosa ny morontsiraka avaratra andrefan'i Madagasikara. Ho an'ny atitany izany hoe manakaikaiky ny any amin'ny faritra Betsiboka dia mety hiakatra hatrany amin'ny 35 degré Celsius ihany koa ny maripana ambony indrindra amin'izay rahampitso izay. Ho an'ny andron'ny talata mbola mitohy hatrany ny zavona ho an'ny afovoan-tany ary ny tapak'andro hariva dia Ahitantsika tandrifin-drahona hatrany ho an'ny faritr'i Vakinankaratra, miitatra any amin'ny ilany atsinanana izay ny alina ho an'ny faritra Atsinanana sy Alaotra Mangoro no tena azo izay ary ny distrikan'i Andramasina. Ho an'ny tapany avaratra amin'ny faritr'i Sofia, mitohy hatrany ihany koa izay orana tandrifin-drahona izay, ny ambiny dia maina ny andro amin'ny ankapobeny. Maripana ho an'izay andron'ny talata izay manodidina ny 25 ka hatramin'ny 27 ho an'ny afovoan-tany raha toa ka Tafidina 11 aloha izany ny ambany indrindra ho an'ny faritr'i Vakinankaratra ao amin'izay andron'ny talata izay. Ny morontsiraka atsinanana dia manodidina ny 31 ka hatramin'ny 33 degré celsius eo koa ny maripana amin'izay morontsiraka atsinanana izay ary ny any andrefana dia tafiakatra hatrany amin'ny 34 35 degré celsius ny maripana. Hamaranantsika azy ny andron'ny alarobia, mbola mitohy hatrany aloha izany ny orana ho an'ny faritra Sofia, indrindra indrindra ny tapak'andro hariva. Mandrahondrahona kosa ny andro ny tapany atsimon'ny Nosy iray manontolo amin'ny ankapobeny. Tsy dia misy aloha izany ny mety hisiana rotsak'orana ao anatin'izay fa mijanona ho mandrahona amin'ny ankapobeny. Ny ambiny kosa dia maina tanteraka ny andro. Raha ny maripana vinavina dia manodidina ny 26 ka hatramin'ny 28 ny ambony indrindra ho an'ny afovoan-tany ary 30 ka hatramin'ny 33 degré celsius ny any amin'ny ilany atsinanana. Ny any andrefana kosa somary misy fihenana kely izay ho an'ny tapany atsimo andrefana fa ny any amin'ny tapany avaratra andrefan'i Madagasikara kosa dia mijanona ho 34 degré celsius hatrany ny maripana amin'izay andron'ny alarobia izay. Izay ny météo-ntsika tamin'ity anio ity ary rahampitso indray fotoana manaraka. Veloma tompoko.